tsakotsakona ho tsakotsakoina dia ny atsipoan'ny manam-panahy ndry toy ny taona vaovao e lasa na ny teo aloha efa lasa ny maona ndao avaozina ny fo ndao ialana koa ny saona ny taona vao izay ho diavina ne ka ampanjary izay atao hanova rivo baovao hitondra soso fanambinana hanjakany filaminana raha teo salama ianao dia fanafody tsara indrindra ny fandehanana an-tongotra ny aretina ho torotoro hiala-maina sy ho fongotra raha mbola miaina dia mety ho zoim-pahoriana fa matoa mbola velona dia olona afaka hanaiky fa na misy fahoriana aza dia andrandraina bifaliana raha mivavaka isika dia tsy ampidina ny tompo isintona azo ambany sanatria izany fa mpiakatra atsika ho any an-danitra avoany na dia elanelan'ny tany sy lalan-davitra mideza aza ny lalana izoranao ionana amin'ny namanao tsy dia lavitra akory satria izy dia akaiky ny fonao tiako kokoa ny miara-dalana amin'ny tompo na dia sarotra sy maizina aza ny fiainako eto an-tany toy izay mandeha irery rehefa miaraka aminy dia toa faly lalandava no veriko tokoa fa tena lalana mazava ao ambadiky ny alahelo ny tompo dia efa manomana fifaliana mamelivelo izy no ilay balisama manasitrana fanaintainana ka na inona sazo mavesatra na fahoriana mafaitra dia izy no ilay fihononana ka na fitsapana tsy laitra aza ny fandresena dia efa voahomana ny atodiantsika olona dia toy ny andrem-by lehibe iray loha afaka mandinika mahay misaina sy mandray satria hery miafinafa kely no ahafahany manavaka na manosika ny tena hianjera any an-davaka na misarika ny saina hikolokolo ho tia vavaka mety andavo anao ny fiainana ka andrandrao ny masonao izy tompo hitarainana ny namana tsara dia toy ny vaty sarobidy tsy dia betsaka ampividy mahalana izy vao mba hita satria tanjony ho tafita fa raha izy ilay fahiteny rehetra eny na inona atao dia indriko izy ao toy ny ravina manify entin-drivotra mitsoka dia alaviry fa tsy tsara ny minamana amin'izany tandremo fa izy ilay sintona sy anetry anao ambany ny fetezana hangina ao anaty fahoriana no ahitana fifaliana aleo tsy mahalala toy izay afantatra kanefa minimy sary adala na ahoana mety ho tomba ambidinao ndeha tadiavoka zahaho ny ano maly tantara vita hosodoko ny ampitso kosa indray zava-miafina voaloko fa ny anio hifaliako hitsikiko tsy ataoko petatoko ny amehana dia ilaina ny mibodo ny ambony sy olo fa raha ianao ny faharoa to fambary iray sady fa tsy fahombiazana tokoa tsy mbola tapitra akory ny ady iray ny fanandrinana dia io ianao fa atao sahirana sahi mijoro sy mitraka ilay ady farany atao sao mba ilaina averinao fa fahalavony indray mandeha no iova vetivety ho fandresena lehibe tsy nateraka ny angetaeta olona afaka fa nateraka ho olona afaka kosa ho inona ny fandehanana mitory eny rehetra eny raha tsy ny fiainanao no manambara sy miteny mandresy lahatra sekeny fa mahasoa azy ireny ny eritreritra rehetra dia toa vavaka avokoa kanefa ninona fihetsika dia mety hitera-bokatsoa ny indray mandoalika aho dia efa nagoavana mitobaka tsy manam-paharoa tsy marina ny filazana fa ny olona mendrika ny loka dia ireo izay nandresy farany tsia ireo izay mino fampandresy sahady mielony lalao na tsy nanomboka akory aza ny fananana natao mitobaka ny valim-bavaka avy any an-danitra any
ho an'ireo izay mitalao sy tsy misalasala akory fa efa nitana ny sahady ilay hataka ny aretan-tory. Tsy fiainana ny fiainana raha tsy misy ny fanaintainana. Tsy misy koa ilay fasahiny isikina ny herim-po amehezana indray ilay feritena mahamay raha tsy nisy ny hirifiry sy ny fahoriana mankadiry. Aoka ho ajaina ny madinika mba hitambatra ho vaventy. Ka tsao re fomba handravanan'ireo vato be manelingelina manaova dingany ampitana ilay lavaka misanasana mitady tao andefim-belona dia ho afa-tsampina ny dia atongavana ao ary. Tsy misy tsara no miaraka, tarika iray firaisampo mandrakizay. Nofiso ange ireo tsy manana, amin'izay ianao ahay faly amin'ny kely izay ananana. Hoinao ny ahalalana ahafantatra mialoha hoe anao ahoana moa ny dingana sy ny mety ho fingampingana izay tsy maintsy andalovana. Mety ho firy moa ny lakana na izay mety ho sakantsakana tsy maintsy ampitana. Ianao anefa manantena fa hahazo fandresena miarena. Tsy hanafoana fahoriana nge na hanazava izay antony nahatongavan'izy tompo e. Fa hanehoany aminao ny voninahiny sy ny heriny. Ny fanatrehana anao amin'ny tena fafenony no hitarihany ianao, hanananao ny fotony. Tsy mifanindran-dalana amiko ireo rehetra tsy matotra, fa amin'ny fiainana isan'andro dia kendreo izay mifanerasera sy izay mifanaritava mba hifanatsara lalandava. Safidy mandra-pahafatany safidiko androany ka ny fiainako tontolo ka jiko mba ho tsarakolo. Avelao ny hafa ilalao, anaoko varivary, vitsilisy kiraboka rainao sangodim-panina, fa ny fiainanao sahanina. Ny vetso.